Ampifaliana trano tokolasoko vavinao endrika arabananao manjony fandaharana be 261 amin'ny sisy sabotsy ariva ity manasanao ihany koa anaraka amin'ny fandaharana trano farany arany tenako. Hitantsika maro moa fisarihana amin'ny combi million 450 ary ihany koa fisarihana amin'ny combi canyon 535 miara-manareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako fa aveko tonona aminao ihany ary mivaliny fisarihana raha nytao combi million 450 dia ny 8 19 36 ary kosa ny 41 mivaliny fisarihana tao combi canyon 535 dia ny 8 10, 12, 21 ary kosa ny 32. Ny tozona miarantsika amin'ny tiany ity moa izay tsy mitsara mitombo hatrany dia ny 69 611 580 ariary. Hitantsika eny amin'ny tapany fahatelo ny fisarihana izay fa zao aloha dia hitodika amin'ny hazakazatsovalina PMU Bet. À l'extérieur Delfino, le numéro 3 Django Dubocache qui va être attaqué par Dollar Soyer, le numéro 5 Dollar Soyer qui va venir menacer très sérieusement Django Dubocache aux abords du poteau. Calo Renardière sera 3e, Velvet Joe 4e et Delfino prendra peut-être la 5e place. PMU Bet demanao trahoanao ny Qatar prix de l'Arc de Triomphe ny alady fa efatra ny volana oktobra ho avy zao mahery ny 13 miliyara ariary be zao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra. Ny lalao vary quinte plus eto amin'ny PMU Bet ny Bet 261 mandritra ny Qatar prix de l'Arc de Triomphe. PMU Bet ny tombony lehibe indrindra Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Bet 261 de manolotra anao Bango! Le fianakaviam-bendreo karaza kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 ariary. Te ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Bango. Kikis tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny kosatsika ho amin'ny rapitsy de tanterano Paris-Longchamp Qatar prix de l'Arc de Triomphe arahantsika amin'ny 10 eto an-toerana. Course plat mirefy 704 metatra moa izy io, corde à droite ary 15 partants. Mariako etona moa fa totona mahery ny 13 milliards ariary be zao no zaraina amintsika amin'io hazakazatsoavaly ho amin'ny rapitsy io. Dian'izao izahay dia manentana anao hatrany andray anjara so ianao no anisalay tsara vidina ka azo ny ordre amin'ny quinte plus ary. Atolotra anao aram-base dia numéro 8 Tetori, ny 13 kosa dia Mort. Ny belle chance tika dia numéro 7 Christian Demuro, ny 14 Christophe Soumillon ary ny 11 Tony Piccone. Ny adosadaosatsika kosa dia numéro 5 Michael Barzalona, ny 9 Spencer ary ny 15 Maxime Dion. Ny délaissetsika dia numéro 2 Foley, ny 3 Mendy Zabal ary ny 12 Roland Thomas. Ny favoritsika kosa dia numéro 8 Tetori, ny 6 Olivier Peslier ary ny 13 Mort. Ny coup de cœur atsika ho amin'ny rapitso dia numéro 8 Tetori ary ny quinte type ananketreketriky ny Bet 261 ho atsika amin'ny rapitso kosa dia ny 8, 1, 6, 13 ary ny 7. Averiko indray ary fa totona mahery ny 13 milliards ariary be zao moa no miandratsika eto amin'ny Bet 261 amin'io hazakazatsoavaly ho amin'ny rapitso io. Manentana anao izahay andray anjara amin'ny hazakazatsoavaly ary tongava maro ary eny amin'ny toeram-pivarotana Bet 261 akaiky anao. Nanoka tamin'ny tiany ity moa izahay dia efa nanentana ireo olona izay sendra nety eny an-dalambe ity. PMU Bet demanao trahoanao ny Qatar prix de l'Arc de Triomphe ny alady fa efatra ny volana oktobra ho avy zao mahery ny 13 miliyara ariary be zao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra. Ny lalao vary quinte plus eto amin'ny PMU Bet ny Bet 261 mandritra ny Qatar prix de l'Arc de Triomphe. PMU Bet ny tombony lehibe indrindra Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Bet 261 de manolotra anao Bango! Le fianakaviam-bendreo karaza kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 ariary. Te ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Bango. Kikis tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery
hitantsika zay fampitinana match mal dia atolotranao kosa ny somsoro match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso dia Aston Villa ifandona amin'ny Liverpool etsika dia misafidy ny Liverpool. Ny faharoa kosa dia Barcelone ifandona amin'ny FC Séville etsika dia maka ny Barcelone. Ary ho fanarahantsika amin'ny tennis rehefa hitantsika zay ny foot dia Gaston Hugo ifandona amin'ny Team Dominique etsika dia maka ny Team Dominique. Raha na amin'ny FIFA ampitombotsika ary ankoatriny izy ireo dia manome salanesa 1,93 ampitomboana ilay vola iray alariary dia mahazontsika lela vola 19 300 ariary atoka marina tsy misy izy ireo. Sambatra izy mahazo sambatra ery toka eto amin'ny fisarihana ny loto bet kosa atsika to place top vavy izay anomezananao ny totona 69 611 580 ariary. Tsy andrilatsony atsika fa hijery avy hatrany fisarihana izay manara-maso hatrany moa ny police de jeu miara-miasa aminay dao ary. Ny voasaka voalohany tamin'ny combikana 535 dia larin'ny fahaefatra-ambopolo na ny 24 heures. Ny voasaka voalohany tamin'ny combi million 450 dia larin'ny fahatelo-ambopolo na ny 23. Ny voasaka faharoa tamin'ny 535 dia larin'ny fahaefatra-ambopolo na ny 21. Ny voasaka faharoa tamin'ny 450 dia larin'ny fahafito-ambopolo na ny 27. Ny voasaka fahatelo tamin'ny 535 dia larin'ny faharoa amby telopolo na ny 32. Ny voasaka fahatelo tamin'ny 450 dia larin'ny fahafalo-ambopolo na ny 28. Ny voasaka fahaefatra tamin'ny 535 dia larin'ny fahadimy amby telopolo na ny 35. Ny voasaka fahaefatra sady farany tamin'ny 450 dia larin'ny fahaefatra amby folo na ny 14. Ny voasaka farany tamin'ny 535 kosa dia larin'ny fahaenina na numéro 6. Avec kotonoana aminao raha mivaly fisarihana tamin'ny combi million 450 dia ny 23, 27, 28 ary ny 14. Ny valo fisarihana tamin'ny combi 535 kosa dia ny 24, 21, 32, 35 ary ny 6. Dia izay raha fisarihantsika tamin'ity anio ity mankasitraka mankatelanao naka fandarana hatramin'ny farany ampatsahiviko kely ihany nefa fa azonao atao tsara moa milalao amin'ny alalan'ny Orange Money naiza toerana misy anao manindry ny DS 144 DS fotsiny ianao dia manaraka avy hatrany ny toromaky dia mametraka ny veloma mandrapitafary ho amin'ny rapitysezon indray veloma to. PMU Bet dia manolotra ho anao ny Qatar Prix de l'Arc de Triomphe ny alady fa efatra ny volana oktobra ho avy zao mahery ny 13 miliara ariary be zao no zaraina ho an'ireo izay mahita ny sovaly 10 voalohany milahatra. Milalao vary quinte plus eto amin'ny PMU Bet ny bet 261 mandritra ny Qatar Prix de l'Arc de Triomphe. PMU Bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatra ery.